Hiresadresaka koa zaho mikasiky ny fiainam-bahoaka andavanandro sy ny ny toe-draharaha eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny toe-draharaham-pirenena amin'izao fotoana izao ry vahoaka malagasy namako dia magnambara anareo fa tena goavana be io. Sarosarotra ny hahatafarina ny malagasy satria ny malagasy Tsy nisy an'izao valan'aretina zao aza hatrizay, tsy nisy an'izao confinement zao aza hatrizay, tsy nisy an'izao fihoboana zao aza hatrizay, mbola tsy tafavoaka i Madagascar, vao maika niletiky niletiky hatrizay, hatrizay hatrizay, vao maika ve misy an'izao fihoboana zao, misy an'izao co confinement zao, vao maika mihasahirana, mihasahirana ny firenena malagasy tsika ty. Ka ny zavatra mba tiako ho tsindriana, Ho angatahina eto androany sao dia mba misy manaraka ny tevao nareo agny amin'ny fitondrana ambony agny mba miangavy zaho fiangaviagna anakahy ty am amle hoe velorano zay ndradradradrainy président Andry Rajoelina zay atao hoe fianakavianay ianao ary longonay ianao ary la zao miteny zao la mba hitanao de fantatrao ihany fa olon-dehibe mpanjaka be voninahitra teto amin'ny tany sy ny firenena ary olo-malaza teto amin'ny firenena Madagascar no nitondra ahy niaraka taminao tegny amin'ny Iavoloha niaraka nisakafo tegny tsika tamin'izay fotoana zay tamin'ny fanjakanao tamin'ny tetezamita toerana nisy anao ka diniho fa namanao ary akaikinao zao zahay zao ary zahay zao anisan'ny olona mba natao hoe nanentana zay nifidy anao tao amin'ny faritry Menabe zay nisy anay satria anao nendrahendraina fa hoe tanora namana hanavotra ny firenena de navarinay navadikanay mihitsy ny vatsy satria tagny fatry ndray fegny de tim tim aby angamba ny lany tagny fa zahay mihitsy ro niangavy niady mafy oe zalahy ty ny tanora hanavotra antsika vonjeo de maromaro zay fa angamba ataoko hoe raha nisy vato telo telo aly na efatraly na dimy aly ngamba ataoko hoe farafahakeliny gnanakahy zay farany kely zay ny sivy aly vato gn'olo zay netaniko nifidy ny vatonao, nifidy anao nahatonga anao amin'izao pla, anisan'ny olona mba na nanampy ihany zahay amin'ny faritra ny Menabe misy anay, nefa kosa zao moa ny zavatra nanjo ary zao ny niafarany ary tsy fantatro ny mbola hiafarany, zao ry nanjo de tsy mety mangirana mihitsy zahay namanao zao, Tsisy hevitra mihitsy zahay zao tapitra mihitsy zao tapi-dalakaleha soko nanani-bato zahay kanefa zahay managna an'i Jesosy koa tsy ho soko manani-bato tsy ho tapi-dalakaleha fa magnambara za ka ny fagnambarako de ty aminao miangavy omeo lala izahay zanaky ny province rehetra ray manontolo eto Antananarivo fa mijaly satria ao ny sasany mpianatra ao ny sasany tsy mana tsy mahavaloa tragno intsony Ao ny sasany tsy zatra nitsy, tsy zatra ngitsy. Ny nitsy avao koa tompoko dia efa hahafaty anay. Hahay zahay avy any province, maty ny nitsy. Satria tsy mahazaka nitsy ny lionay, tsy mahazaka nitsy ny rànay boaka any province. Zahay zatra tany mafana, nefa ihobianao eto dia tsy mihelala mihitsy na kelikely. Mba sokafo kely azafady, asokafo kely, ray volana fotsiny handehananay hody amin'ny tanindrazanay fa mijaly zahay. Faharoa manaraka an'izay, ianao angamba mandinika avao anao, mba ray aman-dreny be anao, volagny tao tsika roalahy mitovy, samby teraka 1974 tsika, fa gny volana iaho ro zoky satria zaho 21 mars, ianao angamba tsy haiko na juin na zeo eo tsy haiko, ray volana angamba gny distance tsika, fa mba miangavy fa tena mijaly izahay avy any province. Ny vatsy tsinjo tsy tonga aminay, ny tosika fameno tsy avy aminay. Voaroaka ny mpanofa ny tompon-tragno aby ny olo baka province zao tsy misy tsy misy vola tsony hagnefana hofa-tragno, tsy misy sakafo, ho matin'ny tsy mihina, ho matin'ny manitsy, ho matin'ny eritreritry, ho matin'ny fihetsem-po, ho matin'ny jangobon-tany, ah! Mijaly ny olo rangahy, mijaly zahay province, ka raha mba azonao atao aloha ry veloranoko e! Mba vonjeo zahay veloranonao. Avotsoho handeha hody amin'ny tanindrazanay. Manarakaraka eo an! Dia zao, fantatrao ihany fa sarotra, saropady amin'ny Malagasy tompoko izany alevy amin'ny tanindrazan'olo izany. Saropady amin'ny Malagasy hoe maty boaka aty a, ny sasany aza maty agny Menabe dia ataony ihany hatongavany ny razany iny ho any an-tanindrazany any. Na dia tsy manan-karena izy, avidiny mbany tanimbariny, mbaky ny tranony amidiny aby, hatongavana an'igny razany igny ho avy amin'ny tanindrazany. Zarina ny Malagasy. Nefa zao izy zao, zay maty aty, alevina aty, alevy an-janahary. Nefa ny raha mahagaga, mbola andoava vola isan-taona sa isam-bolana angamba izy zay, andoavam-bola isan-tao koa ny razana, ny faty milevy eo. Ka mafy amin'ny vahoaka Malagasy zany. Ka raha mba azonao atao rangahy, Mba ataovy ao anatin'ny conseiller des ministres nareo mihitsy ity zanako malagasy, zanaky ny province tafajanona paky raikitra aty ity, raikitra aty Madaga, raikitra aty Antananarivo. Itananarivo a, samy samy malagasy aby fa plateau ty, plateau Antananarivo, tanàna itraofana, tanàna iombonana Antananarivo, fa samy manana province misy azy ny olo. Ngamba ataoko hoe raha nareo zanaky ny Antananarivo aty ngamba ni bloquer amin'ny tany mafana any agnatin'ny iray vola, maty nareo. Maty mihitsy la tsy zakanareo mipetraka am tany mafana ray vola telo vola zany. Nisy olona taty tam herintaon a, tam herintaona, vehivavy zay, nefa de zanak'olona agny fa be taty, manambady vazaha aty, de mba mamangy ray aman-dreny agny, trois jours fotsiny zakako aty ozy, atsasaky ny afobe ozy ty taninareo ty, tsy zakanay, maty agny ataonao vao mijanona aty roy volana, ray volana, maty. Ny olona zatry nitsy a, maty raha vao mipetraka am tany mafana agny. Ny olona zatry mafana, maty koa raha vao mipetraka am tany manitsy. Zay mahatonga ny omby ragna, regny omby be ronono regny a, tsy velona am tany mafana satria tsy mahay miaina amin'io. Ohatran'izao ny soavaly, samby managna, ohatran'izao ny akoho io io poulet de chair nareo io a, kopahana am lamba mena sy ny mouchoir fotsiny de maty io, tsy raha manjaka aminay agny koa izy ary tsisy an'io agny aminay am faritra misy anay fa aty ro mahazaka an'itsy raha io. Ka oka zany. Mba diniho tsara zay olombelona karazan'olombelona mahazaka mitsy zay a fa mijaly ny fianakavianao mijaly ny veloranonao mitaray zaho androany zao magnambara magnambara eritrereto tsara ary diniho laly zao fagnambarako zao diniho laly zao ka teny gnahy ty fa zaho tsy raha zaza kisangisangy hisangisangy ny resaky fa zaho koa moa tsy manahaka ny fiteny sasany hoe manome 72 heures zaho de manome 40 quarante 48 heures de miala président, za tsy manao an'iregny satria kobaka ambava aby regny, kobaka regny, mody mitabataba fotsiny mahazo malety de mangina, mitabataba fotsiny mahazo malety de mangina, mitabataba de mahazo malety de mangina, tsy mety am tsaratsara io, fa raha fa za tompoko nanao an'io de eritsereto mafy fa hoe goavana ty hoe, raha fa za nagnome 72 heures na 48 heures tonga amin'igny aho tonga de. Vavany satria zahay tsy mba mipodipody raha atao otran'io fa tsy mbola tsy mbola agny zaho tsy mbola amzany fiteny zany aho ze ipetrahanao eo na tsy haiko na firy era na firy era ze ipetrahanao am place-nao fa diniho fotsiny ny sosialim-bahoaka diniho ny malagasy fa misy malagasy tena sahirana ary tena sahirana fivatsy tsinjo tsy azonay bokany province io raha io satria zahay tsy misoratra am rôle-nareo aty Ze olona misaotra am rôle ihany hono no mahazo kanefa ze nahazo ihany no mahazo. Ny olo agnatin'ny rôle ny fokontany, ohatra hoe mipetraka eto anao de misaotra ary, zay ngamba ny mahazo. Fa la olo vahiny aty ary izy de ay ny fokontany hi hi hisoratany eo. Efa firy ny vahoaka avy any province mipetraka eto Antananarivo, efa misy aman'aliny va aman'hetsiny mi-bloquer eto, tsy afaka mihitsy. Mba mangataka aminao rangahy, votsoro lalan-tsaiko olo reo hody am tany misy anazy, tahaka ny nataonao olo avy any andafy, avy any ivelany, Nalefanareo amina avion tonga ety Madagascar nody am tany misy anazy am tanindrazany nagnino koa zahay koa am tanindrazanareo koa tsy ampodinareo am tanindrazanay ampodio am tanindrazanay zahay la mahareha ampodio zahay fa mijaly mijaly gn'olo tena mijaly ary tena maty mihitsy olo fa firy ny matimaty fahatany avao ndra tsy coronavirus ny mahafaty an'io de matimaty ho azony avao ka apetrako eo ze teny zay amarafarana azy avao fa mbola misy koa ametra-panontania ze ametra-panontania amiko.